Akory aby ianareo a, ty 5000 ariary ty no tonga dia asehoko. Efa toy ny mahazatra, tsy izay tsy mahalala hoe 5000 ihany koa ny loka anatin'ity défi ity a. Ka ny défi antsika ao amin'ny anio dia raha voasambotry ilay olona milalao ny 5000 ariary a, dia azony avy hatrany mora, tsy azony a dia tsy azony a, toy ny mahazatra. Andao avy hatrany atsika tady olona hanao an'izay kilalao izay. Ie, tovolahy iray no nifanena tamintsika amin'ity anio ity a. Iza ny anaran'izay? Santatra. Santatra hono. Vao nanao défi zay, vao hitany teo dia tonga dia niteny izy hoe zay hanao défi fa reo le ao amin'ny Dream'in mahafinaritra. Ataontsika avy hatrany ary ny lalao. Ity moa zany, araka ny efa nazavaiko teo a, 5000 ariary no ilalaovantsika. Ty ihany koa ny loka raha toa ka mahazo an'izay a ise. Ahoana, raikitra? Indray mandeha dia atao mifanintsy ny tanana. Eo ny tanana dia andraso anisa top arytsika 3 kaloha tsy mihetsika ny tanany se eo dia eto un kaloha eto kay un, deux, trois. Oe, tonga dia azony le izy, efa mailaka be izy. Ahoana izy teo, tonga dia ohatran'ny mailaka be se sa efa kinga be? Efa kinga be, efa zatra an'le mikitika ordi dia rapide be ny tanana rehefa amin'ny zavatra atao na amin'ny piano. Mahafinaritra rehefa kinga ohatran'izay. Dia arahabaina fa nahazo 5000 ariary se, tena tsy niambahamba izy, tonga dia nalaina ohatr'izao le vola, dia tsy nisy rivotra ihany koa moa zany, fa ny rivotra mety hampitsakitsana an'iny, fa tonga dia azony avy hatrany le izy a. Afaka ataonareo any an-tokantrano any ihany koa io raha toa ka te hilalao nareo, fa misy fotoana iny tsy mety a, fa sarotsarotra, fa misy fotoana zao nety ohatry ny nataony teo. Misaotra an'se dia manaraka. Mankasitraka, dia misaotra be amin'ny lalao fa mahafinaritra le izy. Efa nahita foana tamin'ny télé dia hoe mba naniry anao zany, tonga teneniko teo hoe losa mba hanao. Merci beaucoup. Mifanojo, merci. Dia mbola tovolahy hatrany a, iza ny anaran'ny se? Rindra. Rindra zany. Efa vonona tsara ny azo an'ity 25 ty. Iza moa no tsy mitsiriritra ny azo an'izany 25 zany amin'ny fomba mety hoe mora ahazoana azy ihany koa, fa mety hoe mila teknika. Tonga dia ataontsika. Ao ary. Ao ary ny tanana se. Ambambany tanana. Zao kalony a. Isa, roa, telo. Ah, ah, kalo. Ah, zao ary. Isa, roa, telo. Eh, latsaka le izy. Dia tsy anjaran'ny se zany ny azo an'le 5000 ariary. Fa ahoana fa Ie, ilay izy aloha sarotra ihany fa hafa angamba zalahy mpanao jeu vitsika angamba mety Aiza kosa e? Kinga be ny tanan'ny zalahy amin'iny zavatra io, fa eny arakaraka ilay olona any io dia zay. Tena mila kingana hoa le izy, fa an'le amin'le izy atao ohatrany hoe mora, fa rehefa tena atao dia lasa tsy voasambotra ao tampoka izany le izy, fa misy ihany mahazo, fa tsy maninona, fa manaraka indray tsika milalao. Rehefa mifanena aminay dia teneno foana zay hoe zay koa hilalao mandra-pihaona. Ie, misaotra betsaka antsika. Ie, ka tena lahatra dia tena lahatra tokoa a, ito tovolahy lava be eto akaiko ito, za fohy kely eo akaikiny. Iza ny anaranao? Willy. Willy, ila tsy takatra mihitsy manao eo. Willy, ah, fa efa hanao an'izay lalao izay tsika, efa hain'se tsara fandehan'ny lalao. Dia ndao ary a, ataovy an-tanana se, zao, manisa telo a, isa, roa, telo. Ah, oka aloha ary e. Averina farany fa nahazo sanjila kely se. Isa, roa, telo. Tsy azo foana. Fa ohatran'ny ahoana, fa angaha tsy vitan'ny se sa ahoana fahitan'ny an'ilay izy teo, ohatran'ny hoe mora jerena nefa sarotra alaina? Ohatran'ny sarotrarotra kely ihany ilay izy fijereko anazy, raha fijeriko anazy. Sarotsarotra hono fijeriny azy a. Tsy maninona, fa raha misy kopa-tanana ny kokoa ny fijery antsika sao dia misy? Kokoa izay mahafantatra dia izay. Zay zany ny hafatra ny velo. Manaja zoky be. Eny tompoko, fa miarahaba anareo sady manaja anareo ihany koa. Misaotra anao. Iza ny anaranao? Lucien. Tian zany. Efa tianao an'ity ianao fa mangitangitaka ny tanana, efa mangidita ny handray vola. Kararana zay. Zay mihitsy a. Ahoana tombontsika ny lalao e? Zao ny tananao a. Ambonimbony kely. Ambonimbony zao. Dia ty a, latsako indray mandeha, dia raha vao tatinao ty a. Fa ny tanana tsy mihetsika fa zao ny tananao a, dia zao ny paoziko. Ah, isa. Ohatra manantona ianao zany fa tsy hanantona aloha. Aloha zao. Zao ary, isa, roa, telo. Tsy voasambotra ny 5000 ariary. Tsy maninona, manaraka indray, veloma e. Ie, dia tao no nisy nahazo a, tao ihany koa no tsy nahazo a. 5000 marobe no nentina eto amin'ity anio ity, dia mbola nisy ambiny ihany koa ny volako aty an-tanako aty, dia tazomiko aloha fa amin'ny manaraka indray omena anareo a. Zay zareo fa amin'ny manaraka.